Ni sultan avyo amin'ny fikambanana be ny Don Bosco izay angadina nanana sy finahitana fa noho izy ireo tokoa nahatonga ty olo-maso dehibe ty eto ny fitsika mianakavy dia omena anao mombera ny fitenenana avy amin'izany fikambanana be ny Don Bosco izany ho anay mianakavy ihany koa. Manana ny tenin'ny presidante eo ianao monseigneur lacheveka nareo veka sy tompoko nandrakitra amin'ny fiangonana tompoko lahy sy tompoko vavy afaliana sy voninahitra lehibe ho anay fianakaviam-be salesianina eto Madagasikara ny miarahaba anareo tonga soa amin'izao fankalazana lehibe izao anisy tompony ary ny tany sy ny lanitra sady nanome antsika izao andro tsy manam-paharoa izao anie ny aja sy ny voninahitra misaotra anao ry jesosy tompo fa tsy sasatra maneho fitiavana sy famindram-po ho an'ny vahoakanao ianao ny fahatongavanareo manatsika izao fotoam-pivavahana ho fankalazana an'andriamanitra noho ny zava-bitany tamin'ny alalan'ny Don Bosco izao dia raisinay ho mariky ny fitiavanareo ho an'ity olo-masiny ity ho mariky ny fitiavanareo ho an'ny fiangonana sy ho fankasitrahana ihany koa ny asa ataon'ny fianakaviam-be salesianina eto Madagasikara tsy ny tonga fotsiny anefa no vitanareo fa araka izay voalazan'ny presidateo tamin'ny fomba maro samihafa no naneho anareo fitiavana tamin'ny alalan'ny fanampiana isan-karazany mba natanterahana izao fotoana izao raha tenenina fotsiny ohatra ny asa goavana be nataon'ny arsidiosezina Antananarivo izay sorana manokana asa naharitra volana maro na ny fanomezany fanjakana sy ny commune urbaine Antananarivo ity kianja ity sy ny fanampiana maro hafa ihany koa mankasitraka mankatelina tompoko. Tsy hitanay akory ny fomba maliana izany fitiavanareo izany sady fantatro fa tsy ho vitanay ny amaly azy eo anatrehan'ny fitiavana ohatra ireny ny any azonay salesianina tao dia izao hampitombo ny ezaka mba hamolavola ny fiainam-panahinay sy ny toetranay ary ny fomba fiasanay araka izay nampianarin'ny Don Bosco anay izahay maniry mafy ny ho tonga Don Bosco tokoa ho an'ny tanora sy ny vahoaka malagasy izahay ka hanao izay tratry ny ainay mba hahatratra izany tanjona izany izahay tanjona lavitrezaka izay mitaky fanetretena sy fandeferana ary fikelezanaina tsy misy ohatra izany izy io nefa raha izany no iantsoan'andriamanitra anay sady izany no tsapanay fahasoa ny vahoaka malagasy dia tsy amboadiry izahay fa hiezaka hamolavola tena araka izany mendrika ny anana ny Don Bosco ny ankizy sy ny tanora malagasy ka hiezaka izahay mba ho tonga izany Don Bosco ny malagasy izany maro ny zavatra hita sy ny fanentanana efa natao hatramin'ny fahatongavan'ny Don Bosco taty Madagasikara ka hatramin'izao nentanina ny kristiana rehetra hanavao ny fiainam-panahiny sady izany tokoa no tena tanjona voalohany amin'ny fivanianana masina taon'ny relikeny olo-masina iray tsy mitady fahagagana manokana izahay tsy izany manko no zava-dehibe ho anay ny tena zava-dehibe kosa dia ny fahazoan'ny kristiana rehetra herim-panahy ahafany manohy ny diany etian-tany ampitokisana bebe kokoa an'andriamanitra sy ampanatanterahana amin'ny fomba lavorary kokoa ny teny rehetra navelan'i Jesosy tompo fa raha jerena manokana kosa ity olo-masina ity de Don Bosco dia tsapa fa ny fahatongavany eto amintsika angamba dia tsy mitondra fiantrakiny ho an'ny katolika irery fotsiny fa kosa ho an'ny vahoaka malagasy iray manontolo any mampanabe azy tamin'ny fotoanandrony dia nahay nampitendrina manodidina ny idealy
lehibe anankiray ny herivelona rehetra teo anivon'ny fiarahamonina izy. Inona izany idéaly izany? Dia ny fanabeazana ny olona feno, saina, vatana, fanahy ho any rehetra, indrindra ho an'ireo ankisy mahantra sy voahiliky ny fiarahamonina. Azo lazaina fa mpialoha lalana tamin'ny asa fampanajana ny zon'ny ankisy i Don Bosco. Dia manahitra antsika ihany koa izy mba samy andray andraikitra, mba samy andray ny andraikitra tandrify azy isika tsirairay, mba hanambatra ny hery hikolokoloana sy hikarakarana ilay ampam-bahoaka sarobidy indrindra sy antoky ny ho avy dia ny ankisy sy ny tanora. Mbola maro loatra manko ny fijaliana sy ny olona iatrehan'ny ankisy sy ny tanora eto amintsika. Ireo olana sy fijaliana ireo dia mitady hamono ny fanantenana, ny faniriana sy ny nofinofy momba ny ho avy izay mahatanora ny tanora. Nefa raha tsy mana nofinofy momba ny ho avy intsony ny ankisy sy ny tanora, dia ankisy sy tanora manao akory izy ireo. Efa toy ny hazo maina sahady izy ireo tsy hitondra vokatra na oviana andaoviana. Izany indrindra no iantsoan'ny Don Bosco atsika mba hanambatra ny hery sy anorina tontolo ara-piarahamonina sy ara-panabeazana ahafa ny ankisy sy ny tanora mitombo sy manofy indray ary miasa mafy mba hanorina ny ho aviny sy ny ho avin'ny firenena. Raha avelanareo tompoko amin'izao, te hitodika manokana amin'ireto ankisy sy tanora marobe tonga eto. Ho isy Don Bosco hoe ampy ny mahatanora anareo mba hitiavako anareo. Ary izahay fianakaviam-be salesianina zanak'i Don Bosco koa dia isay milaza hoe ampy ny mahatanora anareo mba hitiavanay anareo. Tianay anareo satria isaky ny mijery anareo izahay dia mahatsapa fa mbola tian'Andriamanitra tokoa raha olombelona. Ao anatin'ny masonareo dia mahita ny fanantenana izahay. Ny hafalianareo dia mandoko ny tontolo amin'ny loko mahafinaritra isan-karazany. Ny tsikinareo dia mamindra fahadiovam-po. Ny zotomponareo sy ny herim-ponareo dia manosika izao tontolo izao mankany amin'ny ho avy. Ny filonanareo amin'ny rariny sy ny hitsiny dia manadio isan'andro ny fonay. Ny nofinofinareo dia mamelona ny fonay koa. Ianareo no fiainanay, ianareo no Jesoa ho anay. Misaotra fa ao foana ianareo tsy mamela anay salesianina irery. Ho inona nga sy ho aiza nga izahay salesianina manko raha tsy eo ianareo ankisy sy tanora? Ho toy ny varahina maneno sy ny kipantsona mikarantsana fotsiny, satria tsy mahay mitia olona izahay raha tsy anareo ihany. Mba hivero kely ary ry tanora namana, inona no mety alahelo ao am-ponay rehefa mahita ny zava-mitranga ao amin'ny fiainan'ny ankisy sy ny tanora maro? Rehefa matsapa izahay fa maty ny hazavan'ny masonareo no ny fahotana izay mitady anjaka ao amin'ny fiainanareo. Rehefa ny hafalianareo mivadika hatezerana sy akiviana no ny tsy fampiana, no ny tsy fisiana asa, no ny tsy fisiana ho avy azo antoka. Rehefa ny tavanareo tsy ahitana tsiky intsony no ny tsy fampiana fitiavana. Rehefa maty ny fanantenananareo ary miaraka aminy koa maty ny zotompo sy ny herim-po no ny tontolo sosialy sy ara-piarahamonina tsy milamina. Inona no alahelonay rehefa arinareo ny rariny sy ny hitsiny, satria izany no hitanareo hataon'ny ankamaroan'ny olon-dehibe ka ianareo koa no lasa manao izany. Rehefa tsy manano fitsony ianareo ka tsy mitady ny tsaratsara kokoa intsony ka avelanao sahady ny fiainana mandalo fotsiny fa tsy miaina azy intsony. Rehefa izany rehetra izany no miseho fantaro ry tanora fa izahay tsy mahafo ianao ihany. Vao mainka dia Jesoa ho anay ianao amin'izany. Izany mihitsy no mahatonga ahy teanao izao teny izao: ry tanora, fantaro sy tsapao fa zavatra sarobidy ny mahatanoranao. Tahaka ny zavatra sarobidy rehetra dia mila arovana izy. Tahaka ny zavatra sarobidy rehetra
e altro cavani uavinauisi. Tacani salata sarubi di reggia, de marun mità di angalaccia asi. Marulloccia nulla, ma stumbunzua, amni fangalarana, ni matanura anau. Siamni fanno di cudina ni luanau, camila umalna ianau. Mila ruvanau ni fica sanau zara reggia. Mila mianchi namni sacaisa fitz, vici, tena matuki anau. Nira ammireu manco de fa fatta ciao zara loccia, si isa, fai Gesù. Isireri, nuzimità di tumbuzua wanitenani, refa miresaka aminau. Isireri, nun afuitena wanau, mbana nanau ni fiainana, stadiana nanau asi, pediape. E noi isi, apeciao e un pelatana ni faniria nauzara, anuntaniu asi, ni tiani ataunau. Azuantu ka isi, tiamita kanau, i Gesù. Ni lasai fisani ritanura, di sa città che Don Bosco, nitena cucua, te aita anaufali, e ti antani si omni mangia chi sai.